Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsarlalana, box 8 na building complexe Ampiflou. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax Intaha. Tiara, manolotra ho anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Regardez le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Fifaliana tomboklasy tombovavany vitsidiako ny tokantranao amin'izao sabotsy fahatelo amby roapolo ny volana avrily taona 2024 izao ato anatin'ny fampahalalam-baovao ny Le JT ampitiavana sy ampananjana indray ihany koa no anasana anao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany indreto avy hatrany ary ireo songadim-baovao ho an'ny androany. Miasa ny filoha saingy apahany betsaka amin'ny fampandehanan-draharaha eto amin'ny firenena no tsy zakany hoy ny solombavam-bahoaka Roland Ratsiraka. Mahazo vahany indray ny fanaovana takalonay eto amintsika rehefa avy nandripaka omby ny dahalo. Tovolahy roa no maty ny anjerean'ny vary 12 gony rehefa natory tao an-tsena tetsy manakambahiny. Ambisaona ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety nodimandry teo amin'ny faharoa amby 20 taonany Irakotony Irina Raymond, mpanao gazety misotro ronono, délégué-ny serasera tao Morafenbe. Tranga hafa kely, lehilahy lehibe iray nandray ny fahazado taonany androany no natao batisa sy noraisina mpandray fanasan'ny tompo. Ampaham-baovao isan'io arahina ao anatin'ny fampahalalam-baovaon'ny Le JT ireo natsidika ireo fa andao hidirantsika avy hatrany ary ny fizarana voalohany any à la une. Fanahitsy fitehiny hatrany ny solombavam-bahoaka Roland Ratsiraka raha nilaza fa ilaoza ny filoha manao business sy mamafilainga fotsiny. Nolazainy fa miasa ihany ny filoha saingy apahany betsaka no tsy zakany fitondrana. Vao fatotra ireo mpiara-miasa aminy izay miara-mitolona sy mahery fiteny sy mpanao afera ary mpangoro-karena manokana raha teo ny filoham-pirenena raha ny nambarany ity solombavam-bahoaka ity ndeha arantsika ny tati-baovao mahakasika izay. Ilaoza ny filoha manao business hoy ny solombavam-bahoaka Roland Ratsiraka tao anatin'ny fandarana manokana tamin'ny fahitalavitra alina. Idirany avokoa ireo sehatra rehetra izay tokony atao mpandraraha toy ny fanafarana vary sy ireo entana ilaina andavanandro ary entiny manao oeraoera. Bana amin'ny alalan'ny fividianany mora koa ny simenitra na vary na zavatra hafa na farany mpandraraha. Tsy ampy fanohanana ireo mpandraraha ary misy finganana mihitsy azy. Tsy manana vahaolana amin'ny fidanga amin'ny vidim-piainana rahateo amin'ny fitondrana ary tsy mahatsapa fa ny fipetrana ho raisiny dia vao maika mamplentika amin'ny fahefamividy ny vahoaka malagasy. Vidim-piainana raha ohatra ka ianao mikarama dia lafo ny vidim-piainana dia mazava fa sahirana ianao. Fa raha ianao tsy mikarama dia ilay vidim-piainana iny nefa miakatra koa mbola graviny izany. Donc ny zavatra tokony atao amin'ny fanjakana tokony avelan'ny olona miasa aloha. Miasa. Zany nahazo firabana marobe tamin'ny nandritran'ny Covid iny. Inona ny antony nazahako tonga eto Antananarivo dia misaotra anao fa raha tsy ianao zay tsy niasa. Azonao zany. Misy sakana zao le olona te hiasa. Be dia be ny sakana. Sakana ohatra tamin'ny resaka Covid zao dia hoe tsy maintsy manao fiboana ny olona rehetra tsisy mahazo miasa. Sakana ny zany. Sakana goavana ary mbola tsy vita izy hatramin'izao. Dia io sakana io tsy mahazo miasa ny olona dia avy eo inona indray ny contribution mandeha indray maka ny manao redressement fiscal maka ny taxe sy ny hetra amin'olona. Non. Ny olona tsy niasa. Donc zany amin'ny fomba ahoana moa izy androany tsy nanao chiffre d'affaires izy. Satria tsy navelanao niasa ianao ihany tsy mamelana azy miasa. Dia mivahaolana anao hoe ameko vary nareo. Dia ny olona milahatra vary. Iny zany cinéma. Iny zany tena endrika ny fitondrana io
dia misy olona be dia be milahatra io dia alaina sary dia derrière nagony azonao za tena tsy tiako mihitsy reny endrika reny za ty olom-boafidy efa 4 taona bien sûr za manome zavatra fa io tsy azo atao asa io fanomezana io tsy azo atao asa lasa asan'le fitondrana manao fanomezana hoe tsy azo atao asa io ny asanao rehefa mitondra dia manosika olona manohana ny olona hiasa manohana ny olona mamorona asa manohana ny fampiroboroboany oronasa zay ny vaolana no tsikiray sy olombavy-moaka Roland Ratsiraka sy nitondra fanazavana avokoa ireo sehatra rehetra idiran'ilay mpandrarà Mamy Ravatomanga ary nazavainy fa isandreo mpanapa-kevitra mihitsy io olona io hatramin'ny vola vao atsika tany amin'ny banky iraisam-pirenena teo azy dia mbola miandry ny fanapahan-keviny ekeko nisy vola azo efa elany ny négociation ny vola io RN10 fantatro tsara eo amin'ny saka kosa ne le izy non 10 iny azavaiko aminao tsara raha nijery ianao misy gazety anankiray miteny hoe 2000 milliards de dollars ozy izy dia raha mijery ianao misy gazety anankiray miteny hoe 500 millions de dollars plus 400 millions de dollars lainga tsara lahatra iny lainga tsara lahatra dia raha mijery amin'izay ianao communiqué officiel amin'ny banque iraisam-pirenena dia tsy miteny mihitsy izy ohatrinona na ohatrinona dia ampisena amintsika ty hoe manao soni zareo zao fanaova soni iny efa vita taloha fa izy miinsiste hoe akany Washington izy dia ampiseho voaka malagasy hoe izy nahazo ny vola dia sahirana le olona tsy lehibe ny banque tsy lehibe ny banque mondiale koa nandray anazy to fa sarin'olona hafa iny Hafez Ganem olona efa tatiny taloha monsieur Hafez Ganem le ofary iny olona fantatro tsara iny dia inona ny tiako ambara dia efa financement ny RN10 route nationale numéro 10 zay efa prévu normalement eo amin'ny 200 millions de dollars eo na 300 millions maximum de 150 millions de dollars tokony financena développement ny chemin de fer Madaray zany dia rehefa resana amin'izay zany fanjakana hoe vonona zay financer le chemin de fer inona ny zavana nitranga zay mila olona anankiray miala anatin'io Madaray io fa tsy misy hoe tokony miala ao zay manao financement zay dia condition ny alany olona atao hoe mila mena 16 millions de dollars izy vao afaka ao zay 16 millions zay le chiffre 16 millions de dollars nefa ny zavatra volana ampiasainao anatin'ny Madaray tsy mihoatra ny 2 millions de dollars Andriamatoa Mamy Ravatomanga nolazainy Roland Ratsiraka fa avofato tro-piara-miasa amin'ny filoha zay mpiarany tolona taminy ka avoavo feo sy bebe afera araka ny fipetrapetraka ny filoha ihany tara mifandraisana fanapahan-kevitra raha teo ny fitondrana izy miasa Andry Rajoelina miasa seulement le fotom-pisainana entina miasa problématique zany hoe voatosika izy amin'le hoe fangoron-karena aloha ny eritreretina voalohany tompontsoanao tompontsoan'ny mpiaradia aminao tompontsoan'ny olona ny tolona izy zany tsy andeaka ministra hoe ohatra zany hoe ministra hoe olona mahay zavatra na hoe manatrakefana hoe fa ny tolona sa tsy ny tolona zay le critère dia mpiara-miasa be dia be manao zay donc le fotom-pisaina entina miasa zany problématique izy tianao fa iny zany problème fa ro manaraka an'izany le olona akaikiny ambreo zay tokony enony tsy enony satria mba misy olona tsara anay le miaraka aminy ohatra farany teo zao tsy haiko hoe DSGP taloha reny tsara na le DIRCAP taloha reny olona normal zany fa za tsy mino hoe reny manana fahefana ary enona azanareo le izy fa le enona le masitsika sy le be business reto foana donc zany famalena ny teninao dia ohatra ny misy parti tsy zakany le zavatra zay le fitondrana firenena misy parti tsy zakany satria ny asan'ny filoham-pirenena manerana an'izao tontolo zao na be ny tanàna na inona io ny asanao dia miaino ny conseillernao dia le conseillernao amin'izay zany tokony hainao hoe mety na tsy mety ny tenen'ny conseillernao zay zany ny asanao ianao ny tsidina an-dalambe isan'andro andeha hijery hoe
mandeha ve ny asa fambolena na hoe mandeha ny fiompiana na hoe mandeha ny varotra fa ambony latabatra daholo ny resaka dia tokony anjaranao mahay miaino le olona compétent fa tsy le hoe olona influent na mampatahotra olona fantaniko farany ary iangaviako fa alianao foy andriamanitra solombavambahoaka taorina ny révélation samihafa nataonao teo ny anarana ny verimberina ny dondatabatra ny antsoantso nataonao teo inona ny zavatra tena inao iova moa zany aoriana amin'izay inona ny andrasanao amin'ny filoham-pirenena inona ny andrasanao amin'ny fitondram-panjakana non za amin'ny filoham-pirenena tsy miandry nin'inona fa mivoaka malagasy mba voaka malagasy tonga saina oka zay korosofana ny firenena rentrika Madagasikara amin'ny voaka malagasy ny fahefana momba an'izany fa tsy any amin'ny filoham-pirenena na ny premier ministre na ny gouvernement fa ny mivoaka malagasy. Amin'nisy olom-bavim-bahoaka Roland Ratsiraka dia tsy ho tanteraka ary tsy hanomboka amin'ny taona 2024 akory ireo tetikasa voalaza ao amin'ny antony azontsika ireo vola avy tamin'ny banky iraisam-pirenena ary baraingo ny fahavitany BEM. Fahotohiny ilay fivakisan'ny antoko politika eto amintsika rehefa manakaiky ny vanim-potoana ny fifidianana tahaka izao dia nitondra ny heviny mahakasika izay ihany koa ny teo anivon'ny antoko humaniste écologiste nambarana izy ireo fa tsy tokony ho arantiranty ho hitampoko hitam-pirenena ny fivakisana ao anatin'ny antoko iray izany hoe ny tsy fifazahoan-kevitra ankilan'izay ihany koa nampanantsoina tany amin'ny mpitandro ny filaminana ireo mpitarika ny antoko tiako i Madagasikara tao Antsiranana noho ny fangatahan'izy ireo ny rotsahan'ny filohan'ny antoko nandritra ny fanetsehany indray ny mpikambana andeha arantsika ny tatim-baovao mahakasika izay. Enatra ny fivakisan'ny masom-bahoaka tahaka izao hita amin'ny antoko politika maro samihafa eto amintsika izao. Tsy tokony ho aseho masom-bahoaka ny savorovoro ao anatin'ny antoko politika na misy aza ny tsy fifankazahoan-kevitra rany nambarany antoko humaniste écologiste manoloana ny fizarazaran-kevitry ny antoko politika misy ankehitriny. Zany antoko dia misy rafitra ary fiombonan'ny olona zany hoe na misy tsy fankahazoana na misy tsy fitovian-kevitra dia tsy eny masom-bahoaka no ifampiresahana sy andaminana azy fa mazava ho azy fa manana toerana ny antoko manana birao ny antoko afaka manindra sy mandamina an'izany. Faharoa ihany koa zany dia hoe tsy tohiteny ihany koa ireo lehiben'ny antoko ny fahitana azy satria samy manana ny heviny ireo mpikambana amin'ny antoko zany hoe tsy afaka miteny sy mametraka lamina zany ny birao politika ny antoko hoe tsy tokony ana ohatr'ireny ianareo tsy tokony fanalabaraka eny amin'ny Facebook tsy tokony ady eny amin'ny Facebook tsy tokony ifamaly eny amin'ny télé fa tokony aty mikuzia antsika aty nareo mandrindra sy mandamina ny fiainan'ny antoko. Isan'ny tendro iray manakana ny olom-pirenena tsy hiditra amin'ny sehatry ny politika ny tsy fahamarinany toeran'ny antoko politika tahaka izao. Mazana mantsy fanarahandy fotsiny ihany no ataon'ny mpikambany antoko politika fa tsy manana firian-kevitra matotra akory. Nanjary manao izay saim-patany fotsiny ny rehetra fa tsy misy lalàna mifehy raha ny nambaran'izy ireo. Rehefa tsy tafiditra ao anatin'ilay antoko zany karazana soatoavina resahako zao ny firaisan-kina miady amin'ny tsirariny miady amin'ny fitoviana miady amin'ny zon'olombelona dia tsy rehefa tsy iainana ilay izy dia rindrantsika feno mibrioka eraky ny tambajosa serasera eraky ny aina manjery eraky ny gazety lasa ireny zany no zavatra hitan'ny olom-pirenena ary reny dia endrika anankiray lasa vao maika manosika ny olom-pirenena tsy hirotsaka amin'ny politika fa ametraka ny politika ho ratsy hatrany. Marefo lavitra ny fiorenan'ny antoko politika eto amintsika raha oharina ny any amin'ny firenena mandroso. Ankavitsiana ihany koa ny antoko mavita mijoro amin'ny foto-kevitra ny hatramin'ny farany. Ankilan'izay nanao ampamoaka ihany koa ny teo anivon'ny antoko tim fa nahazo fampiatsoana avy amin'ny mpitandro ny filaminana ny mpitondra tenin'ny antoko any amin'ny faritry Diego ny Nidonis sy Zavitoto Clarel. Taorian'ny redynamisation nataon'izy ireo izay nangataka ny filohan'ny antoko Marc Ravalomanana hirotsaka ho fidiana. Tsy nisy fidinana an-dalambe na korotana nefa fa rarahana antoko no nataon'izy ireo. Efa tafavoaka moa ny Nidoni araka ny loharanom-baovao azonay. Mbola tsy nandrenesam-baovao kosa ireo namany hafa.
fa vavahony tsy fandriam-pahalemana kosa indray tsy mitsaha mitombony trangana tsy fandriam-pahalemana izay manerana ny nosy asandalo sy alatrombo no tena betsaka efa misy ary mihamaro ihany koa anefa ny fanaovana takalinaina velotaraina sy miraviravin-tanana ireo mponina manoloana izay tranga izay mezaka manao izay faraherin'ny kosa anefa ny mpitandro ny filaminana fanadihadiana iarahantsika amin'ny andro lalena Andriamasy Hazafinjatofo. Fanafian-jiolahy ary dalo manafika roa alatromby ihany dalo makatakalonaina misy samy fampitifitra amin'ny mpitandro ny filaminana mihitsy re amin'ny ainao manjery izany ary mihamaro ao amin'ny tambazotra tserasera tranga tao anatin'ny andro itovitsy ireto tany amin'ny distrika ny akora izao ny aliny alarobia teo no nisihana dalo mirongo basy nanafika tany Anteva fokotany Tsianirina commune Andranombao distrika ny akora omby misa 20 no lasa rehefa naray antso ny zandary dia nanaradia ka nifanetra atao amin'ny kizo maropaika distrika Amvohibe raikitra ny fampitifirana dalo enina ny lavo ary omby 70 ny tafaverina tany amin'ny fokotany Ambatoaranana commune Ambanivohitry Morafeno Boana distrika Maivatanana faritra Betsiboka kosa alina tamin'ny 12 ora dia nisy fanafian-dahalo ka nisy olona maromaro nalan'izy ireo ho takalonaina efa manaradia miaraka amin'ny fianakaviany sy ny fokon'olona ny mpitandro ny filaminana efa tonga tandrenivohitra mihitsy ny alatromby tao anatin'ny herinandro izay dia ndromen-taona ny alatromby teny amin'ny komina Ambotrabiby ny aliny Pasika ifolatsinain'ny Pasika ny voalohany teny amin'ny fokotany Ambohibao ary vao alina ny faharoa teny amin'ny fokotany Ambatomitsangana taolana sisa velan'ireo jiolahy eto andrenivohitra ihany ankoatry ny fanendahana dia miverina indray ny fanafian-jiolahy teny ampitatafika ho maly tolakandro dia jiolahy 3 ny fampitifitra tamin'ny mpitandro ny filaminana vokany lavo ny iray tafapritsaka ny 2 jiolahy vao nivoaka ny fonja no niraharaha fanafiana amin'ny tapediana ity maty ity tratra teny amin'ny basipoleta iray sy bala 2 rovinany vao isy ny filaminana eto amintsika fandeha hivadika ho any amin'ny maresaka iraisam-pirenena sahady isika ato anatin'ity fampahalalam-baovao manaraka ity ho tanterahana rampitso ny fiodinana faharoa ny fifidianana filoham-pirenena frantsay nanatombo manoloana ny Marine Le Pen ny Emmanuel Macron tamin'ny fakan-kevitra nivoaka taorian'ny adefitra faharoa ny alarobia lasa teo iankina amin'ny safidin'ireo izay nifidy an'i Jean-Luc Mélenchon kosa ity fiodinana faharoa ity fanadihadiana mahakasika izay ary ny tanany ilarina voalohany Emmanuel Macron avy amin'ny antoko La République en Marche sady filoha frantsay teo aloha tamin'ny fiodinana voalohany izay nahazo 720 isanjato faharoa kosa Marine Le Pen avy tamin'ny antoko Rassemblement National nahazo 420 isanjato fahatelo Jean-Luc Mélenchon avy amin'ny La France Insoumise nahazo isanjato 20 tombana mpamakafaka politika sy mpanara-baovao fa izay andrianany fondro ny fidy an'i Jean-Luc Mélenchon no tafavoaka au filoha frantsay mizarazara nefa ny hevitra izy ireo. C'est un second tour qu'on n'attendait pas, qu'on ne voulait pas. Ça fait plusieurs élections qu'on n'a pas le choix au second tour. C'est le choix le moins pire, on va dire. Je n'irai pas voter ni pour la droite ni pour l'extrême droite. On fait plus que notre part en disant pas une voix pour Mme Le Pen, en conseillant aussi d'aller voter, ce qui veut dire qu'on conseille plutôt d'aller voter plutôt que de s'abstenir. À partir de là, c'est peut-être à M. Macron de se débrouiller pour convaincre que Mme Le Pen est pire que lui. Tsy toy ireo candidat hafa efa resy tamin'ny fiodinana voalohany anefa i Jean-Luc Mélenchon satria tsy mba nanao antso tamin'ireo mifidy azy mba hisafidy any Emmanuel Macron. Frantsay nandidina fito tapitrisa no nifidy azy. Tanjo ny antokony ny azo toerana maromaro amin'ny fidiana solombavambaoka amin'ny volana Jona. Une majorité d'union populaire, y compris avec des partis qui n'étaient pas avec nous au présidentiel, mais qui peuvent cette fois-ci rejoindre notre programme. Je crois que ça, c'est de nature à essayer déjà de continuer à mobiliser l'électorat et pourquoi pas de l'augmenter. Ho tanterana rampitso ny fiodinana faharoa ny fifidianana izay ho filoham-pirenena frantsay. Fifidianana izay fanandrinan'i Emmanuel Macron sy Marine Le Pen toy ny tamin'ny taona 2017. Antenain'ireo candidat hiena kokoa ny tsy fandehanana mifidy izay nahatratra 420 isanjato tamin'ny fiodinana voalohany. Fahidan'ny eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany isika nanao fanamarinana momba ny akony ady mampifanandrina ny Russie sy Ukraine ny mpitondra teny birao ny firenena mikambana amin'sahana ny zon'olombelona HCDH voalaza tamin'izany fanandritry ny valo herinandro tsy norarahina ny lalàna iraisam-pirenena momba ny zoma olombelona
nitondra ny fanakianana ny fanapoahana bombanjambany ataony tafika russe amin'ireo faritra beponina kana faty sivily sy nandrava hôpitaly sekoly ary fotodrafitrasa fandehoarantsika ny angam-baovao mahakasika izay ary. Ity sary avy amin'ny zanabolana ity no mampiseho fa feno fasana ao amin'ny tanàna iray 20 kilometatra miala ny Mariupol. Tondroiny manam-pahefanany an-toerana hoy Russia no nandevina sivily Ukrainiana mananika ny 7 arivo teo amin'ny toerana io. Mba hanakonana ny von'olona niseho tao amin'ilay tanàna ny serana Tsamborava izay saika efa eo ambany fifehezan'ny Russia avokoa. Nanao fanamariana momba ny akony ady mampifanandrina ny Russia sy Ukraine ny mpitondra tenin'ny Birao ny firenena mikambana amin'ny sahanan'ny zoma olona HCDH. Voalaza tamin'izany fa nandritra ny 9 herinandro tsy norarahina ny lalàna iraisam-pirenena momba ny maha-olombelona. Nitondran'ny fanakianana ny fanapoahana bomba anjambany ataon'ny tafika Russe amin'ireo faritra beponina ka nahafaty sivily sy nandrava hôpitaly, sekoly ary fotodrafitrasa hafa. Ankoatra ny fahamaroan'ny olona nandositra ny Ukraine, mitomboatra ny ihany koa ny isan'ny tatitra momba ny elo-kanady. Mananika ny 707 arivo ny raharaha momba ny elo-kabevava mifandray amin'ny elo-kanady hoy ny tatitry ny tonia ny mpampanolalalana ao Ukraine. Nazavainy tamin'izany fa vao nosokafana ny fasana, hita taratra fa niara-ny fampijaliana ilay olona mialohan'ny hafatesany. Niara-ny vono ny sasany amin'izy ireo, ny hafa nofatorana tao an-damosina ny tanany. Miampanga ny tafika Russe ny firenena mikambana amin'ny fanaovana hetsika mety ifandray amin'ny elo-kanady. Ny talata ho avy izao no hiazon'ny Russia izay andraisan'ny Vladimir Poutine azy ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana Antonio Guterres. Io no fiaonan'izy ireo voalohany hatramin'ny nanombohan'ny fanafiana Rosiana tany Ukraine. Fa lafim-baovao maro lafo kosa indray no hitantsika tao anatin'ny fizarana faharoana Actu. Fa tovolahy roa no maty nianjeran'ny vary 12 gony atao amin'ny tsena fivarotany ny aliny alarobia lasa teo ifo alakamisy tetsy manakambahiny. Efa patora ao amin'ny tsena io izy roalahy ireto saingy tsy voalamina tsara tamin'ny toerana tokony hisy azy ny vary ka izao nianjera tamin'izy ireo izao. Atairana ny an'ny rehetra raha naharety ivony ity satria saika andeha hamonjy lanonam-pianakaviana tany ambanivohitra ny zokinizy mirahalahy noho izao ny donina amin'ny pahoriana izao. Angom-baovao mahakasika an'izay rahantsika amin'ny rivinirina tekaleo. Ny kiasan'ny hamonjy fetim-pianakaviana ny Ambatondrazaka, ny fianakaviana nantenana sy manana ireo tovolahy maty voatsindrin'ny vary. Nanangona vary betsaka ho amidy hiatrehana ny fiverenana ny zokinizy ireo ary izao natopo tao amin'ny tsena fatorian'izy roalahy tahaka ny mahazatra izao. Tsy voalamina tamin'ny toerany mahazatra ny fireo vary ka izay no heverin'ny rehetra ho nampenjera azy tamin'izy roalahy ary izao nitarika azy ho any amin'ny fahafatesan'izao raha ny fitantaran'ireo mpiarabelona nanatry masony tranga. Ny antalata ary zareo napiditra vary betsaka satria hoe andeha hanao raha tany Ambatondrazaka anao fisehoana voadiondry izany ny fianakaviana le rangasy ramatoa zokon'ireo ankizy ireo. Dia rehefa hoe andeha tany dia naka entana betsaka izany izy, naka vary betsaka hoe ho amidy mandra-piverina, amidy ny anankiray mandra-piverina avy any. Dia hoe andeha izy roalahy ireo nefa notrany hoe tsy andeha indray tsy haiko izay tena programany. Dia rehefa avy eo izy roalahy izany ny harivan'iny niresaka hoe andeha. Dia izay no nahatonga ny olona tsy dia tataitra izany ny maraina satria nieritreritra hoe lasa izy. Dia io vary io izany tsy voalamina ny zareo tsara fa napetrapetraka ny fotsiny angamba raha tsy toerana. Dia izy roalahy koa tsy nieritreritra ny hoe hamono azy angamba ilay izy dia natory izy dia tsy nieritreritra izay tokony hatoriany hoe hanao fandriana tsara izany fa tonga dia niditra fotsiny natory tao anatiny tao. Kango rehefa amin'ny alina izany tsy fantatra na tamin'ny firy ny anjeran'ilay vary tamin'izy roalahy moa izy koa mety efa resy tory be izany dia izay ny tena nahatonga anazy voatsindrin'io vary io. Tampoka ho an'ny rehetra ity vona ity tokony ho tamin'ny 10 ora maraina tany ho any mantsy
Ny zokin'izy roalahy no tonga nijery ny tsena. Gaga ity farany, raha nahita fa mbola nirindrina ny tsena. Nefitra izy fa nisy dina lehan'izy roalahy. Ateo ampamoahana ny varavarana nefa, no talanjo ny ilay zokiny raha nahita fa midy avy any anatin'ny tsena, ka teo vao nikoropaka. Nompitsoana avy hatrany ny varavarana taorin'io. Ny tongotry ny iray tamin'izy roalahy anefa, no hita manangasanga tototra ireo gony marobe feny vary, ravantany vao nivony varavarana. Vonitsena dia tonga ny tompotrano, dia ny tompotrano ary tsy nieritreritra hoe mbola ao izy roalahy, fa hoe nakaiza ary izy roalahy, hoe misy dina lehan'ny maraina. Dia ny tsena nefa tsy maintsy voaina, dia nieritreritra n'ilay tompontsena zany hoe hamohan'io tsena io fotsiny izy hivarotana, fa tsy nieritreritra hoe mbola ao izy roalahy. Ka rehefa tena mipoirina le varavarana, nihidy gadana avy any anatiny, izay izy voataitra hoe mbola ato zany izy roalahy matoa ity mihidy gadana ato anatiny. Dia nipoirina indray le gadana, izay vao hita izy hoe reo izy roalahy, vao tsindry ny vary fa tongotry ny iray fotsiny sisa no hita. 17 sy 18 taona izy roalahy no izao nindosiny ny fahafatesana izao. Azo lazaina olo ny fiarahamonina ny reto farany, na ny fanerasera sy ny fandray tamin'ny manodidina, raha ny nambaran'ny mpiarabelona. Ny ainga te tsy manakambahiny, azo anantana malaza Ambatolampy ho malomaraina mony razana, azo alevina ao Ambatolampy ihany androany. Fandehoany eto masina faharoany sika ato anatin'ity angom-baovao manaraka ity. Afitra soma tsara ilay lelapanarato rehefa 2 andro taorinina tavela sy teny ambony Vatobe teny Afovoan-drano. Andeha anjony no ialan'ity lehilahy ty tao an-trano, saingy niakatra ny rano no ny orany kija. Tsy voafeka lasan'ny rano ny lakana netiny, izy kosa na tafafikitra tamin'ilay Vatobe. Nanao ny ezaka rehetra nanavotana azy moa ny fokon'olona, araka ity angom-baovao ny rojo ravaka miakso sika sambola manana ity. Efa ho efatrandro izay no nikija ny orana tany Tomasina faharoa. Io no everina ho nampiakatra ny renirano ny Vondro, commune Ambodilazana, ka nahatonga ny lozany iseho afaka malomaraina ny alakamisy 20 aprily tokony ho tamin'ny 10 ora. Teny Ampovoan-drano, anaty lakana andeha anjono ilay lehilahy no nikoriana mafy ny renirano. Tsy voafehany intsony ka nentin'ny rano ilay lakana. Ilay lehilahy kosa nafikitra vato ary tavela teo. Nisy olon-kafa nahatsikaritra izy ary olona io no niantsovonjy tamin'ny fokon'olona teo amin'ny tanàna manodidina. Nanomboka tamin'ny 10 lay izy amin'ny 10 amin'iraika ambin'ny 10 atoandro ihany ny andro, dia hariva ihany ny andro, tsy hita hoe atao ahoana. Ny olona nefa tsy afaka hakany satria le rano efa miakatra. Dia ny andro teny fokon'olona zany hoe ny andro famonjy-bola natsoina daholo ny rehetra hoe inona ny hevitra, nitady lakana nefa tsy possible hoe andeha lakana amin'ilay rano miakatra zany. Dia hariva moa ny andro, dia ny andro teo daholo ny fokon'olona fa dia izy zany niakatra ny rano, dia niakatra tambony nianika hazo izy satria nosy kely zany le izy. Dia nianika tambony hazo teo, mandra-parain'ny andro, ny orana avy, izy amin'izany tsy nisakafo. Niezaka nikaroka ny fomba rehetra ahafahana manatanteraka vonjovona ny fokon'olona. Nampiasaina avokoa izay fitaovana teo ampelantanana mba hanavotana sy hamatsiana sakafo ary lamba mafana ilay lehilahy 17 taona. Mahery loatra nefa ny fikorinan'ilay renirano ka tsy nahafahana nampiasa lakana mihitsy ho hiatrany ny fanazavana voaray. Manodidina ny 50 metatra teo eo ny halavan'ny tady nampiasain'ny fokon'olona nanavotana ilay lehilahy, ka efa omaly ariva izy vao avitra soamantsara. Asa tao anatin'le bidon zany le sakafo, natao daholo zany le sakafony zany le vary, laoka, dia nasiana akanjo frapy izy efa le akanjo amboniny efa niala. Dia izay vao nifonosina gilet de sauvetage ireny. Fa le izy tsy mety tonga any mihitsy, ndao indray atao flèche indray. Le vera soie ireny indray zany fatorana amina vato kely, dia tifirina tany aminazy tany. Nafatotra tamin'ny tenany zany le tady. Dia fonona zany aty amin'ny ilany zany mitazona le tady, dia teo izy no fisotona le tady amin'izay nakaty amin'le fokon'olona taty. Fa izy nge efa maizina efa tany amin'ny enina tany vao tonga taminazy le tady izay vao izy niavotena zany izy tena nanao izay tena nafahany niakatra taty amin'le olona tamin'le tady zany, dia nianika tamin'le tady iny zany izy. 2 andro tsy nisakafo
sy tavelirery teo afoan-drano. Tafaverina tany ety ihany ilay lehilahy. Tsy mbola afaka niresaka izy noho ny arerahana. Nanampitrotraka raha teo ny fahaketrahana. Ny aya sao hoe tsy ho avitra intsony. Efa misaona ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety no demandry androany maraina teo amin'ny faharoa ambinipolo taona ny Rakotonirina Raymond, mpanao gazety misotro ronono ny délégué ny serasera tao Mora Fenbe. Namela mananotena sy kambo tefatra mianada izy izao lasa izao. Izahay eto amin'ny fianakavian'ny Joimina dia miratry fianonana feno ho an'ny fianakaviana. Teo amin'ny sehatry ny asa fanaovan-gazety no nahafantarany maro ny Rakotonirina Raymond. 7 taona ny sehatra teo amin'ny asa fanaovan-gazety izy. 2 taona ny sotroana ronono izy izao nindaosy ny fahafatesana izao. Ny tanany andraikitra délégué ny serasera tao Mora Fenbe i Rakotonirina Raymond teo aloha. Anisan'ireo nanokatra ny TVM CRNM tany an-toerana tamin'ny taona 3 Efa nitazona ny andraikitra chef de service administration et finance tao amin'ny DRCC melaka ihany koa izy nandritra ny 7 taona. Voasokajy ho isan'ireo matianiny eo amin'ny sehatry ny fakana sary izy ary efa nizara ny traikefany sy nampiofana olona maro tamin'izany. Tany Mora Fenbe izy no nindaosy ny fahafatesana noho ny fijanonany ny fo tampoka. Tsy mbola fantatra hatreto izay fandaharam-potoana. Samy nandefa teny fampiononana ho an'ny fianakaviany avokoa na ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina na ny ordre des journalistes de Madagascar na ireo mpanao gazety namany sy ny volavolainy. Izahay eto amin'ny logité sy ny fianakaviam-ben'ny Joimina ihany koa dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviany. Efa hoe ny vavoan'ny tontolon'ny fanabeazana kosa indray noho ny tsy mbola fiparihan'ny fampianarana ambony manirana ny nosy dia tsy maintsy manantona ty andrenivohitra ireo mpianatra any amin'ny faritany va ho afaka baccalauréat. Manampy azy ireny ny fikambanan'ny mpianatra avy amin'ny faritra sady fifianakalozana no fifialam-boly ihany koa. Nanantona mpikambana iray teto andrenivohitry Andra Lalain'Andriamasy misy Razafinato. Iray amin'ireo distrika 7 ao anatin'ny faritry Vakinankaratra i Mandoto. Lavidavitra Antananarivo renivohitra sady ratsy lalana. Hatreo amin'ny kilasy famarana ihany no misy any an-toerana ka voatery tsy maintsy monjy renivohitra ireo tanora vo afaka baccalauréat raha teno fianarana amin'ny anjerimanontolo. Mezaka manampy ireo tanora ireo zokiny efa mianatra amin'ny université amin'ny alalan'ny fikambanana séisme ivondronan'ireo mpianatra sy mpiasa avy amin'ny distrika Mandoto. Ny fikambanana dia izay teneniko teo hoe fampivondronana fanehoana firaisan-kina aloha voalohany indrindra avy amin'ny distrika Mandoto dia ihany koa fanampiana ho an'ireo zanaky ny distrika Mandoto ary fiintégrena ao anatin'ny association Vakinankaratra eto Antananarivo. Noho ny valaretina Covid dia androany vao noraisina tampombo ofisialy ireo mpianatra vo afaka baccalauréat avy amin'ny distrika Mandoto manao fianarana eny amin'ny université n'Antananarivo. Fomba fanao ny fikambanana séisme izay nahatrehany fikambanana Ajuva sy Fiteva ary ny solotena avy amin'ny gouvernoura ny faritra Vakinankaratra. Ny ampy ireo filohan'ny fikambanana mpianatra avy amin'ireo distrika enina hafa mandrafitra ny faritra Vakinankaratra. Efa nisiako ny tamin'ny sehatra sanahazatra ny fikambanana mpanao asa soa ny valanaretina Covid-19. Nisy tamin'izy ireny no voatery nanova ny fanatanterahana ny vinakasa efa nofaritana tao anatin'ny roa taona izay ka amin'izao vao manomboka manarina tsikelikely ny hetsika tokony atao isan'izany ohatra ny fivoriana anaovana tombana ny asa vita. Tsy manao sakafo tsika fa manao paquet dia manome paquet amin'ilay olona fa tsy tsika ihany manao ilay izy. Tamin'ilay pandémie dia tsy afaka mivory tsika daholo. Dia izay ny voalohany nefa tsika tsy mahazo mivory betsabetsaka dia tsy congrès ty 250 personnes ihany no avy. Thème amin'ity congrès ty résilience marqueur d'optimisme. Tsika zany efa 2 ans amin'ity pandémie ty efa samy misy problème daholo tsika nefa mbola mitsangana tsika dia mbola manampy. Fandaosika anao zeritotika miaraka amin'ireo fotoana nampisongadana ny fiverenany asidina iray sampirenena tao amin'ny seranam-piaramanidiny Nosy Be. Nanamarika izany manokana ny compagnie Neos vao azo avokoa ny lamina ara-pahasalamana miratry fivahiniana finaritra ho an'ireo mpandeha izay. Faly izahay tao amin'ny seranam-piaramanidiny Nosy Be amin'izao fiverenan'ny iraisam-pirenena izao. Efa vonona izahay
miavaka ihany koa ity tanterina amintsika manaraka ity feno zato taona ilay dadabe natao batisa sy noraisina mpandray androany tsy ambara-telo mahalava andro iainana ny tsy fandraisana zava-pisotro misy alikaola raha ny nambarany notsorony kosa nefa fa nifoka sigara sy nina paraky izy teo aloha saingy ny ato avy hatrany izany ravanotany vao niteraka vavikely izy ireo ndefa trantsika ny resadresaka ny fanaovany rojo ravaka miarososika sambola manana tamin'ny dadabe ranay vomanahadray tratrantitra dingam-piainana manandanja amin'ny zanak'olombelona any ka firarintsoa matetika fanao rehefa tsingeritaona nahaterahana ny hoe ho lavandro iainana teraka tamin'ny 2027 ary nankalaza izay fahazatotaonan'izay i dadabe ranay vomanahadray azo lazaina ho miavaka kely sy tsy mahazatra loatra ny tantaram-piainany satria izao izy feno zatotaona izao vao natao batisa sy noraisina ho mpandray ny fanasan'ny tompo araka ny teny fitantaranay malagasy zany raha voateraka ny ankizy ny ray aman-dreny ny tomponandroko aminy rehefa lehibe kosa ny ray aman-dreny tsy fantatra ny zanaka indray ny tomponay andraikitra aminy dia rehefa nyteny izy ataon'izao eny zay zanaka ny olona mpiangona sy mpandray aminy fa tsy vitany tamin'ny andro ny mpanjanady tany mivilitra reo dia tsy vita dia tatimo ny zanaka ny taranaka faramandeha dia andeha atao batisa ianao satria ny zanako vita batisa daolidaoly dia nivadika indray zany ny zanako indray nitarika hoe anao batisa zany natony hoe atao batisa dia nandray mpanasan'ny tompo zavatra mahavonika tanora ankehitriny zany dia an'le sotrosotrona zany aloha tsy dia mampatezany olo misy mantsy manao fisotroana adalana fa misy adalana zany ndray tsy mba misotro zany tsy misotro zany misy toetra nampiavaka ny dadabe ranay vomanahadray ny fahaizany mifandray amin'ny olona rehetra tsy kasa nandritra ny fionana taminy ihany koa fa olona miramirana sy tia tsikitsiky ihany koa izy enina menadany zanak' dadabe efada sy rovavy saingy efa nodomahantry ny lamatoa sy ny lahevo fa tsy arovana nanamarika ny zanany vavimatoa kosa ny fanapa-kevitry ny rainy ny ato avy hatrany amin'ny sigara sy ny paraky vantany vao niteraka vavikely dadabe dia somary masika fa be ronono raha vao misy zavatra tsy ohatra hoe efa hitenenana kanefa tsy arahana dia fa zay moa zany ny vavikely tsy nisy hoe voakapoka fa vao mijery izy dia matahotra izay tamin'izany fa mbola kely fa lahy kely moa mety nahazo fekibokely ihany tena ninana paraky dia nifoka sigara izy nampatonga azy ninana paraky satria rehefa manao zavatra ohatra hoe any ivelan'ny fiasana zany izy manao service après vente moa zany dia tsy afaka mihinana paraky dia sigara ny foany dia lasa nasanakoroa zany sady mifoka sigara izy ninana paraky dia nefa ny zokoko telo labe zao dia tany amin'ny fahaefatra zany vao nisy vavy dia niteny izy hoe raha miteraka vavy dia hiala amin'ny sigara sy paraky dia tena nijanona tanteraka izy vao teraka vao nilatsaka mihitsy ny ahako hoe vavy folo mahery kely eo ny zavikely ny dadabe ranay vomanahadray mihoatra ny folo tahak'izay ihany koa ny zafiafiny fotoana iray tsy manam-paharoa ny fiaraha-mikorana fa tratrantitra ny ray aman-dreny ny raradraraka teto ny tsodrano hoe ny aina no mateza efa isitraka fiofanana eo amin'ny sehatry ny lakozia sy ny fahadiovana ireo mpiasa na mpivarotra hani-masaka rehetra eto Antananarivo. Fiofanana miompana amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny sakafo sy ny fahadiovan'ny toeram-pisakafoana izany. Ny malasa teo moa no nosiniavin'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny mpiara-miasa aminy ny fanatanterahana izay. Azo ny fiofanana amin'ny sehatry ny lakozia ny mpivarotra ny masaka sy mpiasa amin'ny sehatra amin'izany na ara-dalàna na tsy ara-dalàna.
miara-miasa amin'ny fampivanana ireo mpiasa sy mpivarotra ny masaka eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny Fédération des hôteliers et restaurateurs de Madagascar ary ny ministéran'ny fampananan'asa, ny fampianarana teknika ary ny fanofanana arak'asa. Nanao sininy fiaraha-misahana izany izy Mateo tetsy amin'ny lapan'ny tanàna Analakely ireo tompony andraikitra ireo. Tanjona amin'ilay izy tsy mety atao zarazaray na kalitao sy la sanitaire zany na ny sécurité alimentaire amin'ny région Analamanga. Zay zany tena ilaina zay zavatra zay ary goavana be zao solona ataontsika androany zao miaraka amin'ny lehiben'ny tanàna sy miaraka amin'ny izy io moa zany ny financement na irana amin'izy io miaraka amin'ny familea eo ny ministera anampy ametana ny fanametana zany zay miaraka amin'ny commune sy miaraka amin'ny forme moa zay efa fatio fédération izy io iarahana zay zavatra zay mba omena fifanana zany reo gargote rehetrarehetra reo ary reo restaurateur rehetrarehetra zany mba hanaraka an'izay sécurité alimentaire zay sy hygiène ilaina zay amin'ny fadiovana sy ny amin'ny aramizakafanana zany. Miainga amin'ny fomba fikarakarana hatramin'ny fahadiovan'ny sehatra anaovana azy sy ny fitaovan-dakozia ampiasaina ny fiofanana. Saripady tokoa amin'ny fahasalaman'ny olona iray ny fahadiovan'ny sakafo sy ny hatsarany. Ankilany, anisan'ny mahasarika ny mpizahatany ny sehatry ny lakozia ka ilaina ny fanatsarana ny kalitaony. La plateforme comporte des grands professionnels du tourisme, de l'hébergement et de la restauration en général, et nous essayons toujours d'offrir la meilleure qualité et des produits malagasy et des services malagasy à tous les vaïnes et tous les vasas. Mais il y a aussi, bien entendu, le tourisme national et les achats de proximité, donc la consommation de proximité pour tous les Tananariviens ou bien les personnes qui viennent des provinces. Donc la forme va apporter toute son expertise au niveau de tous les métiers du secteur et de la branche restauration pour pouvoir accompagner donc les formations au niveau de la sécurité sanitaire, au niveau des normes HACCP, au niveau du sourcing des produits et de la gestion de risques dans un restaurant. Donc ce qu'apporte la forme, c'est son expertise et son expérience aux côtés des formateurs pour les bénéficiaires, c'est-à-dire les gargotiers, les tout petits ou petits restaurants, formels, informels. Tokony tombony isan'ireo mpisehatra amin'ny lakozia mampiatra ny fiofanana sahan'ireo manatrikefa ary tsara ny fomba fampiasan'ireo toeram-pisakafoana rehetra eto Antananarivo na ara-dalàna na tsy aorian'ny fiofanana. Azo tombotsoa amin'izany ireo mpivarotra ny masaka sy mpiasa amin'ny sehatry ny lakozia. Fanomboka amin'ny 7 volana May ho avy izao ny fiadiana tompon-daka ny Madagasikara amin'ny fifaninanana fanamorina kodiaran-droa amin'ny lalana vita tarana ny on road ka nokafan'izany i Mercasin Motul Trophy raha oharina ny amin'ny taon-dasa dia isy ny fanamafisany eo amin'ny lafin'ny fitandremana ny ain'ny mpanamory sy ny mpijery ka andraisana fepetra manokana ny eny amin'ny sisin'ny lalana. Isy fifaninanana dimy izay fiadiana ho tompon-daka amin'ny ity taona ity izay ka andraisany ireo karazana kodiaran-droa misehatra ao anatin'ny on-road izay anjara. Ny sécurité civile voalohany indrindra dia ho renforcena satria fantatritsika fa fiolanana no maha-course de côte ary ny sécurité en pilote anatin'ireo fiolanana ireo dia tena ho renforcé be amin'ity taona 2022 ity. Eo anivon'ny gendarmerie nationale ihany koa dia mbola anampy an'ireo organisateur eo amin'ny resaka sécurisation ny public. Ny mpijery manko dia tena asaina mpanajana mihitsiny anaja tsara ny ora ahafahanareo miditra eny toerana mba tsy miampita ihany koa rehefa une fois moa zany mametraka ny départ ny course ny officiel. Fandeha pitany amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray isika mbola manjaka ny asa fampiroroana ny Somalia any olona valo izao no maty ny poahany bomba tany an-toerana omaly. Tsy fantatra mazava izay tena antony fipoahana hatreto saingy mitodika avy hatrany any amin'ny islamista ny aiainy rehetra manoloana ity fipoahana ity. Izy ireo ihany mantsy no efa mpanao izay asa fampiroroana ao Somalia izay tao anatin'ny 10 taona tato-baovao mahakasika izay ary. Nirefitra ny bomba tao amin'ny trano fisakafoana iray tao Somalia omaly. Olona valo no maty nandritra izany. Nisy ihany koa ny naratra.
anisy manam-pahefana sy mpitandro ny filaminana ihany koa atao amin'ity toeram-pisakafoana ity saingy tsy voakasika ny fipoahany ireto farany ndra ny tatitra navoakan'izy ireo. Tsy fantatra mazavatra eto izay tena loharao ny poiran'ity bomba ity taorian'ny fipoahana ihany koa anefa dia nahenona po basy ihany koa teny manodidina. Tsy fantatra mazava ihany koa ny isan'ny naratra nandritra izany fa fotoana maromaro taorian'ny fipoahana dia mbola nahitana fiara mpitatitra marary nefa mezivezy ihany teny an-toerana hoy ireo nanatry maso. Mitodika avy hatrany any amin'ny islamista ny aiainy rehetra amin'izao fipoahana izao. Vao tsy ela koromantsy izay no nodaroan'ny islamista tamin'ny bomba ny anteny meran-doolona somaliana nandritry ny fivoriam-ben'ireo solombavam-bahoaka. Efa marobe ny naratra tamin'izany. Tsy nisy voakitika nefa ireo mpitondra izay nokendrena tamin'ity fanafiana ity. Mateti-pitranga ny fanafiana tahaka izao ao Somalia. Raha tsy hivina efa nandritry ny 10 taona izay ireo islamista no nanafika ny fitondrana somaliana. Efa noroana tao Mogadiscio izy ireo saingy mbola betsaka no tavela tany amin'ny faritra ambanivohitry Somalia. Ny 4 martsa lasa teo ihany koa izao nahafatesana olona 3 ny fanafiana nataon'ny islamista tany amin'ny seranam-piaramanidin'i Mogadiscio izay toerana voaharo indrindra ao Somalia. D'un nouveau président. Efa eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany tafiakatra 4 mahery be izao ny olona mitondra ny valanaretina Covid-19 ho any Afrika Atsimo any. Tao anatin'ny 420 ramonja izay tranga izay nahatratra 9,900 be izao ny antotanisa raha izay no jerena ahina isy akonogoavana eo amin'ny fisokafany abakabaky Afrika Atsimo amin'ny firenena hafa indray izay fiakaran'ny valanaretina izay. Niverina nahazo vahany indray ny Covid-19 tao Afrika Atsimo tao anatin'ny andro vitsimono zarany nambarany tompon'andraikitry ny fahasalamana any an-toerana. Mandidina ny 200 isan'andro teo eo ireo tranga vaovao voarakitra tany an-toerana tao anatin'ny herinandro maromaro saingy niakatra ho 707 izany tamin'ny alakamisy lasa teo. Nahatratra 9,900 be izao izany ny taham-piakarana. Niakatra ihany koa araka izany ny tahan'ireo marary nahiditra hopitaly. Mbola tsy niakatra kosa hatreto ny taham-pahafatesana mifandraika amin'ity valanaretina ity raha ny fampitam-baovao. Hatramin'ny taona 2024 tamin'ny fiandohan'ny volana martsa lasa teo indray vao nisy 2 andro tsy nisy fahafatesana mifandraika amin'ny Covid-19 tao Afrika Atsimo. Marihana fa isan'ny firenena tena lasibatry ny valanaretina ny tao Afrika Atsimo izay nandrakitra marary manodidina ny 3.7 tapitrisa sy fahafatesana manodidina ny 200 sy iray hetsy. Marihana fa mbola maro ireo firenena manakatona ny abakabaka ny amin'ny Afrika Atsimo noho ny Covid-19. Anisan'izany isika eto Madagasikara. Sakaniray ahafana maminavina ny fisokafan'ny fifandraisana ara-piaramanidina eo amin'ny Afrika Atsimo sy ireo firenena maro nanakatona izany indray anefa izao fiakaran'ny tahany marary izao. Dia izay maresaka iraisam-pirenena izay ihany koa no namarana ny fampahalalam-baovaontsika eo an'ity sabotsy ity toy ny mahazatra anao hatrany anefa mialohan'ny tena isarantsika dia andeha varoso aminao sahady ny vinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ao amin'ny faritry Dianara ho tandrifindrahona kosa ao Sava vinavinaina ho 2 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Isirotsakorana any amin'ny faritry Boeny, Melaky Sofia ary Betsbook tombanaina ho 5 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Anorana tandrifindrahona ao loatra mangory sy analanjirofo ary any Antsinanana 13 degré Celsius ka hatramin'ny 14 degré Celsius anoany ny maripana. Ho tandrifindrahona kosa any Bonglava sy Itasy eto Manalamanga sy any Vakinakaratra 15 degré Celsius ka hatramin'ny 14 degré Celsius ny maripana. Dia tahaka izay ihany koa ny mety ho toetry ny andro ao Morony Manisy, Matsiatra Ambony ary Iorombe. Hoarahinorana kosa izany ao amin'ny faritra Vatovavy sy Fitovinany ary any Antsimotsinanana. Vinavinaina ho 15 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro kosa ao Menabe sy Atsimo-Andrefana ary ao Androy sy ao Anosy 12 degré Celsius ka hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana.
dia indrovinany mety ho toetry ny andro iny ihany koa tomboky lahy sy tomboky vavy no nanakatona tanteraka ny fiatragnantsika ho any ity takariva ity ankasitrahana fiainana naritra niaraka taminay teto hatramin'ny farany manome fotoana ho anao amin'ny manaraka indray veloma tomboka. Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Pansou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflo. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy refy izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. C'était le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Tiara nanolotra ho anao teo ny Le JT. La saveur ultime des fruits.